fa iray amin'ireo singa Sanareo anjara amin'ny lalao io tarika amin'ny firongatra ny tsy fandriampahalemana ny fiparitahan'ny rongony eto amintsika nanao be midina tamin'ireo toerana mafampana teto an-drenivohitra izy ireo ary nisy avy hatrany ny vokatra azo. Olona ena amin'ny telopolo no indray voasamotry ny polisy pireneny noho ny famarotana sy fividianana rongony. Ny alarobia 5 jona lasa teo dia nanao be midina teny Tomadinka sy ny IVO ny polisy pirenena no tarihany tale jeneraly ny polisy pirenena. Hetsika izay niaraka ny salata ao amin'ny IBC, ny OIR ary ny brigady miady amin'ny zava-mahadomelina. Vokany, olona enina amin'ny telopolo no indray ny raofina ary natao fanadihadiana teny IBC ka ny 5 amin'ireo ny vehivavy. Ireo olona ireo zany a misy mpivarotra dia misy mpividy ary misy pikarama hoe manao an'le izy ao anatin'le finosana anaty finosana zany dia manao an'le zobomba kely le amidy 500. Misy zany pikarama teo ampamonosana mihitsy ny tratra teo ampanaovana ny asany, dia misy indray a mpivarotra hoe tena izy mihitsy mpivarotra misy rongony amin'ny gony tratra mihitsy ao, dia misy mpividy tratra teo am-pividianana tamin'ireo olona rehetrarehetra ireo. Dia ndray mifohana anakaty daholo zany izy a eritreretra hoe misy gony anankiray a ambalazo fanaovana famonosana rongony fotsiny tao anatiny, zany hoe eo ampiasana mihitsy le olona ny tratra. Ny antony nanaovana an'le izy zany dia hoe mba hahafahana manafona tsy manafona moa zany fa mampiena ny fisian'ny asa ratsy satria miainga avy amin'ny fifohana zava-mahadomelina ilay izy, ary le asa tsy hijanona eo, tsy hijanona eo le hetsika fa zay faritra rehetra mahafampana sy malaza amin'ny resaka zava-mahadomelina io a dia hanao be midina any ny polisy pirenena. Gony maromaro izay nisy rongony ihany koa ny rofin'ny polisy tao anatin'ny fidinana teny Tomadinka ny alarobia teo. Efa vita tao amin'ny fanadihadiana tao tamin'izareo ireo zany a ny varotra ataony dia aparitaka eto Antananarivo. Izany hoe misy maka tonga dia mividy amin'ny bomba ilay olona ifoka reny, fa misy ireny dia mividy amin'ny sase, mividy maromaro dia izy ireny maka tongony any amin'ny faritra misy azy. Zany hoe misy karazana grossiste mihitsy ao amin'ny faritra io. Araka ny voalaza moa zany dia matetika any amin'ny faritra tsy mino no akandrarovan'ilay rongony. Natolotra amin'ny fampanoavana androany izy enina amin'ny telopolo ny samborina noho ny famarotana sy fividianana zava-mahadomelina ireto. Momba ireo rongony dia hodorana eo anatrehany tompona andraikitry ny fitsarana zany araka ny nambarany teo anivo ny polisy pireneny.